Manolotra ny araba tokolasy tompoko vavy manasampanajana ho antsika rehetra indray anaraka ny fandarana sur le point amin'izao ala izao. Vahiny manokana asaina toy ny mahazatra dia Andriamatoa Raolinarivo Paolo izay administrateur civil sady mpandalina ihany koa ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Miarabanao tompoko tonga soa indray ito amin'ity fandarana sur le point ity. Faly miarabanao namana Alpha ary miaraban'ny technicien zay hitako tena mavitrika dia mavitrika. Dia miarahaba ny vahoaka malagasy zay manaraka an'ity fandarana ity nanentoterana io nanany ampitan-dranomasina. Ya, iresadresaka makasika ireo toe-draram-pirenena mafapana isika Paolo, zay aloha ny tena ahafantaranao ahafahantsika mifampiantso agnatin'ity fandarana ity. Ny rara Claudine Razaimamonjy aloha no ndeha anokafantsika ny iresadresaka sy ny tafatafa amin'izao ala izao. Anisan'ny fanontaniana apetraky ny vahoaka malagasy ankehitriny hoe maninona ny fitondram-panjakana no mangingina manoloana ny rara Razaimamonjy Claudine iny. Ho anao manokana midika inona izay efa anginana izay tompo? Raha ny misatranao aloha tamin'ny fanontaniana raha ny fahanginana dia tsy dia marina namana aloha satria efa elaela ihany zay nitenenana mikasika ny raharaha io ary nareo mpanao gazety koa dia mandany encre sy mandany rora mikasika ny affaire Claudine. Tsy hoe manambany le affaire aho fa tsy dia io loatra ny zavatra manahirana ny vahoaka malagasy. Fa ao ny insécurité, ao ny fiakaran'ny vidim-bary, ao ny fiakaran'ny vidin-javatra, ao ny fisian'ny valala ny atsimo sy ny haitany sy ny sisa, ao ny fandalovan'ireo rivo-doza, ao ny fanarenana an'izany tanàna simba nandalovan'ny rivo-doza zay. Fa ny mahagagagaga ihany dia naninona loatra no atao vorona azo nadala ny raharaha Claudine. Satria vao mijery gazety ianao vao manokatra télé dia resaka Claudine. Tsoriko eto, za sy teny zavatra maro mikasika an'io fa hafatra fotsiny ny teneniko amin'ny vahoaka efa nisy tamin'ny régime ny président Ravalomanana, efa nisy tamin'ny Tete Zamita ary misy amin'izao fotoana zao Madame Claudine zay mpandraharaha mahafeno zavatra maro zay. Raha metraka fanontaniana fotsiny aho hoe anjely ve zany izy taloha dia amin'izao fotoana zao izy lasa devoly. Dia za moa tsy hamaly fa anjaratsika rehetra vahoaka malagasy tsy vaky volo no hamaly an'izay fanontaniana. Taoriny fahandiadina ifotony izay nataony Bianco iny dia nilaza ary nitatsika ombinombiny fa tsy maintsy andalo fitsarana i Claudine Razaimamonjy rehefa tonga eto Madagasikara, rehefa tonga eto an-tanindrazana mazava ho azy. Biribe ihany koa ireo fianakaviam-biaresampirenena amin'izao fotoana izao ny mitaky ny mba hoe hiverehany eto ahafahana manatantehaka an'izay fitsarana izay raha ny fomba fijerinao manokana ve mbola tokony hitombona ny fomba hoentina hanariterahana an'izay fotoam-pitsarana ny Claudine izay. Raha mikasika an'izay technicien ny tena raha mbola tsy épuisé ny voie de recours dia misy foana ny fitsarana mandra-paha boucler ny affaire zay moa fitenenana zareo azy. Nay Claudine Njainy io nge manana zo koa izy hanao appel amin'ny didy zay mivoaka amin'io fa mikasika fotsiny le resaka évacuation sanitaire manana zo amin'izany ny olona tsirairay, ny vahoaka malagasy tsirairay raha ohatra ka manana moyen. Mampatsiahy zavatra za amin'ny commandant namana anankiray zay ny voafonja dia narary dia nivakiana tany La Réunion satria zon'ny olona anankiray na dia voafonja izy ny fivezivezeny no tena dikany fonja nke ny fivezivezeny no nitsahatra zay mahavoafonja ny voafonja fa ny zo maholombelona azy dia tazomana mandrakizay. So dia mihevitra tsika fa raha misy gadra ao tany mora na any Atsiafahy dia efa tsy olombelona tsony ny olona migadra igny, mbola mipetraka ny zo maholombelona azy fa ny fahafahany hivezivezi fotsiny noho n'le famonjanana hazo azy izay no mipetraka. Mbola ilaina zany ny tokony hitsarana azy ka mbola tsy le fitanana vonjy maika namana raly fa tsy midika fa didim-pitsarana fa mbola ho tonga ny didim-pitsarana zany dikan'izay mbola misy fitsarana azy zany. Igny zany avelatsika amin'ny fahefan'ny pitsara amin'ny fahendren'ny fitsarana manao ny asany fa ny olana fotsiny le resaka affaire Claudine
no avadika ho affaire nationale. Io ne namana alfa isika no namony tena isika malagasy satria nanomboka tamin'ny fitondran'ny président Didier Ratsiraka. Za technicien miteny eto misy miteny hoe mpamono afo tsy mpamono afo fa avadibadio ny archive-nareo zay miteny hoe mpamono afo Paulo. Za technicien ary zany miteny hoe juriste tena mahay aho miteny zao administrateur civil afaka tamin'ny fahaizana teny amin'ny namana. Efa nisy hatramin'ny fitondran'ny président ny amiral Didier Ratsiraka ny marché fictif. Satria ny pratika sika ihany namana, ny pratika sika amin'ny marché public eo amin'ny finance publique eo ihany no maprisika mifavoriser corruption. Rehefa favoriser ny corruption satria ny mpitondra fanjakana, ny fanjakana tena ny fanjakana mihitsy no mitrosa amin'ny particulier. Fahotana mahafaty zany anatrehan'ny procédure amin'ny finance publique. Amboarin'le fournisseur na ny entrepreneur ny trano na hôpitaly amin'ny volany manokana zay ny vitany zavatra tokanana zay vao mipaye ny fanjakana. Tokony fa higadra hatrany ny mpitondra, tokony fa higadra hatramin'izay ny fournisseur eto Madagasikara sy ny firaisana tsikombakomba mitondra fanjakana zany fandimby. Eo ihany le lazaina hoe firaisana tsikombakomba fa ny tena izy ny fahatratsika, nisy fananatsika vola, ny mendirasika en erreur, mitarika an'izay corruption zay, de na ianao zao manana trosamiko namana alfa de mety mitrosa eo vivy aminao na rano de amin'ny fotoana handaovanao azy atomboko le izy satria zay le procédure sika le système sika no pourri. De avy eo maninona moa le raha matora io ihany voateny satria izy mahasahy le marché manana fond de azony foana le marché. Resaka hoe fanafodina mbola izay ananjehana azy tao anatiny. Ka igny zany tsy za sy hiditra lalina amin'iny fa misy mpanadihadiny ao amin'ny Bianco. Ao koa ny mpanadihadiana ataon'ny chaîne pénale. Za sy hiditra an'le détail fa ny teneniko fotsiny eto de mifavoriser corruption ny procédure ny marché public sika hatram'izay ka hatram'izao ka mila mitodika aminareo député sy sénateur za mila manova lalàna sika raha hiala amin'izay fanararotana fampitomboana hoe fanjaitra vidiana 200 de amidy amin'ny fanjakana ray tapitrisa satria ny fanjakana sy manambola no nanaovany ny vidianana an'le fanjaitra azo le izy ianao tratrany sur le fait accompli ianao efa vitany trano sy ny sisa namboariny mitokana azy ianao takiny ny volany de mifavoriser an'izay zany le procédure. Ary eto ny mampalahelo de zao raha tena ampiharina zany io lalàna io namanaly fa amin'ny resaka finance publique sy ny marché public io de higadra daholo ny DAF sy ny PRMP, higadra daholo ange ny ordonnateur surtout ny élu, ny maire sy ny sisa satria ny maire sady PRMP izy ny ordonnateur no tsy fantako maître d'ouvrage no maître d'œuvre ao aminy daholo nefa ny traikefa nanany tsy de sy zaminy tsy fanaraka am'izay eto ao de mitodika satria anatin'ny cabinet ny premier ministre am'izao fotoana zao amin'ny maha technicienne anay amin'ny mampiasa mpanjakana de averiko injato amberivo teto nge za fa niverina teto namanaly fa teto za fa ela be hoe misy part de responsabilité anay fonctionnaire tsy mahavita ny asanay no mahatonga ny Madagasikara tsy mandroso fa tsy de hoe io anjaranareo mpanao politika. Ny mpanao politika manao le cadrage général any ambony agny. Inona moa le cadrage? Ny politique générale de l'État, politique nationale de développement, ny plan de mise en œuvre. Zay le cadrage général au niveau national. Fa izy zany manatateraka azy. De noho ny fampahefana décentralisation de apitaina any amin'ny région sy amin'ny commune zay zavatra zay. Hoe inona koa satria manana programme misy plan communal de développement, plan régional de développement zavatra tokony izy zany. De misy koa fahefana afindra amin'ny solotena mpanjakana isan'ambaratongany any amin'ny rafitra rehetra any. Zay mifanandrify amin'izay de décentralisation zay de misy ny déconcentration. Ny olana eto de misy fitavozavozana an'ireo namana mindrana fahefana. Eto de mitodika manokana amin'ny namana amin'ny Bianco sy namana SMM zareo magistrat. Bianco moa tsy teneniko tsony fa misaoranareo Andriamanitra fa hatram'izay ny Bianco matoa sisy olona voasambotra sala amin'io. Voasarangotra sala amin'io zany olona akaiky ny mpitondra ambony hatram'izay de tsy ekeny le mpitondra ambony hiasany zany Bianco. Am'izao fotoana zao mena latitude ny Bianco de fa zava-dehibe zay.
na tsy ary tena koa niakatra plateau tamin'ny télévision raha vavy anankiray ny SMM de niteny tamin'ny namany aoka zalahy fa ain'olona n'olona lovantsika de manao bravo regny rafitra sy ny namana regny samby grand corps nefa ho an'olona anankiray ve ny anaovantsika an'igny satria zahay malagasy za koa vahoaka eto de ohatrany hoe sélective ihany le izy fa avy nanao mission Tanihosa zay de ialako tsiny ny vahoaka sirimasera miteny hoe misy procureur manarara ohatrany fahefany maha procureur azy managadra olona tokotany misy vato ambaniny eo de gadraina le olona horohoroana mba hangadiany le société zay sy manana taratasy hangadiana vato eo arodana ny tragno sy ny fahasandrazan'olona totorana ny tanimbary de aiza ho aiza le namana SMM satria fa elaela ihany ny tenenana in'izay zay agny tiako heviana hatao ve izy ty sa hikendrena olona hatao ve izy ty sa hanozongozonana toeran'olona raha hatao tokony fa nisy mesure ndraisina namana alfa ka le 2 poids 2 mesure za eto de miteny amin'ny maha malagasy ahy hoe ampy zay le 2 poids 2 mesure aza atao sélective ny poursuite ataotsika eto fa raha hitatara zavatra marobe nataposiko azy liste ny vola za fa ty izy fa za tsy teny azy hoe ireto daholo ny kolokolo sy ny volam-panjakana lany ty liste marobe ty za tsy teny an'ity satria sy hifanameloko ny atongavany eto fa hiteny fotsiny raha tena hatao ny fanadiovana ny Madagasikara de ndao ary diovina anao manana proof am'izay endriky kolokolo ataony mpitondra ny fandimby zay misy ty zavatra ty tena proof ange ary zany tsy n'olona manokana hoe nareo mba mpiteny amin'ny télé mba teneny ty fa za sy teny satria tsy anendrika anizanizany andehanako eto ao fa hametraka fifatokisana vaovao ho an'ny vahoaka malagasy vao vetivety zany nandalo épicerie anankiray namana alfa sambako tamin'ny fiainako tsy haiko na zay mpamboly vary fa zay moa tambany volo sady mamboly nianatra sambako nahita hoe famille anankiray nividy vary tapakapoka zavatra mbo tsy henoko zany hoe mahay misy avidy amin'ny tapakapoka ny vary tona ny fo za sy manambola firy sy manan-karena fa nampiako le zazakely ny raha indray aman-dreny hoe vidialo vary daholo le sy ty mpoakely zandry de hoenty mody de tenena amin'ny mamanareo sy papanareo hoe nisy olona mba vahoaka mitovy amitsika nahita ahy nividy an'ity vary tapakapoka ty de nanampy entiko hilazako amitsika mpitondra satria tsika no eto am'izao hoe aza variana amin'ny zavatra hafa fa jereo ny vahoaka ny fidy atsika jereo ny vahoaka hafa atsika le zavatra hafa moa zany de korotanina amin'ny resaka Claudine korotanina amin'ny resaka hafa ny mpitondra de variana zay ny angele izy ny adiny mpanohitra ny etsotra de stabiliseny ianao mba tsy hahita ny tena vrai problème faux problème ho madame Claudine zany tsy izy rery ny fournisseur eto fa raha arahina masy hanaovana dossier aby ny fournisseur rehetra manao asa mpanjakana eto marché public io ho feno tany mora ho feno tsy afahy zay ny tenenako hoe tsy tokony agny loatra za tsy manambany le affaire fa io lakaka io zao ny zavatra ataon'le procureur io le maniraka an'le mpitrandraka vato io tonga de famonoana olo mivantana violation tonga manifeste des droits de l'homme nanangalatra tsy nanangalatra volam-panjakana Claudine sisy olona maty direct fa tanàna nge nirofona teo ralfa fahasandrazan'olona ny maha malagasy de ny fahasandrazany fa raha vao miteny de gadrain'ny procureur hony le olona teneny drimasera fa tsy teneniko ary misy vidéo moa proof mitoka mitendany manambarany zany de ay zareo SMM milaza hoe tsikitsina he zahay hanao grevy hatrahatranay ny asanay raha tsy maveriny Claudine aiza amin'ny texte manome ny asany zareo mampiandraikitra ny zareo ny asany zareo anatin'ny syndicat eo miteny hoe i Claudine raha fa sama misy ny zavatra zao sy atao amin'ny Claudine de tsy miasa tsika hanao grevy tsika misy mivorovoro sahala amin'ny tsy fantako mivorovoro amin'iny midika ve zay fa misy resaka ambadika politika ihany koa ny fidiran'ny SMM antsehatra amin'ny fanelanelana sy ny fitondrana ny fomba fijery ny mahakasika ny tia Claudine dikan'ny syndicat za syndicaliste anatin'ny syndicat des administrateurs civils de Madagascar synady ny dikany nananganan'ny syndicat namana alfa de hiaro ny zony mpikambana anaty corps anankiray ny zo manokana io de miaro koa ny zony daholo be zay mpikambana tombotsoany ny corps hoe ahoana ny karamatsika ahoana ny andaminy te ahoana ny hanaovana atsika
ahoana ny mombamomba ny fomba famindranatsika raha affecté sy ny sisa izany no asan'ny syndicat zay syndicat zay niteny syndicaliste mandika an'izany zavatra zany de mandika lalàna ary mahavoasazy zany de gaga ane za hoe maromaro ihany ny grand corps anatin'ny syndicat miteny hoe zay hanao an'izao tsy maintsy zao ny atao averiko olo nianatra ihany reo satria hanao magistrat zao manana bac plus 5 ny mandeha amin'ny anamagny bac plus 5 fa tsy haiko nianatra tay zao zany reny olona reny milaza ho technician nefa mandika lalàna pahabe maso ka zay zavatra zay aza atao fandikandalana zany fandikandalana ny fidirana politika fanaovan'ny syndicat politika tompoky lahy sy tompoky vavy de fandikandalana ny lalàna mifehy ny syndicat tsy manome alalana atsika syndicaliste hijabaka hoe melany président na midémissionné Varakoto tsy afaka manome opinion politika purement technique ny zavatra amin'ny syndicat ka zay zavatra zay zao no mampitsangam-bolo ahety hoe sekolotaiza ny anaran'ireo namanay ireo nda tegna koa megnatra zany miaraka mitovy teny aminy hoe olo mpandika lalàna reto ve no teny mananatra ny malagasy de nisy fivondronana mpanao politika marobe zay efa avy nitondra teto hoe haka fahefana isika ve miteny hoe demokraty miteny hoe républicaine sika ono Paolo alona osotsika am'izay lafin-javatra anankiray zay tiako ofehitsika aloha mahakasika ny raha Claudine hoe ohatrohatranao zany ny sary mety hiseho aorina kely eo raha toka tsy tahaverina eto Madagasikara Claudine Razaimamonjy andeha ho tsaraina inona ny zavatra mety hiseho mety hanimba endrika ny efitombona ankehitriny ve izay zavatra izay satsia satria manomboka am'izao fotoana izao maneho hevitra mahakasika ny rahampirenena eo ihany koa ny raha Claudine moa indrindrandrindra ny fianakavimbe raisam-pirenena itsankilany ny fanampy am'izay efa voizy ny mpanao politika ankehitriny ihany koa iteresaka Claudine ety ankehitriny ary dia misy moa maneho hevitra fa avereny Claudine eto ho tsaraina fomba fijerena manokana techniquement zany misy ny antsoina hoe pouvoir d'extradition extradena zany raha misy olona amin'ny firenena anankiray voahelika de afaka manafangatahany firenena anankiray hoe averena ty aminay ho tsaraina ho jugena ty aminay efa nisy ve zay sa mbola tsisy ka zay tsy fantako hoe le zareo io zany de raha ohatra hoe fa ny fitsarana sy ny bianco no ny sahana raha ohatra ka tsy misy le izy ndasolo namana alfa ho azavaiko amin'ny vahoaka le izy ny bianco sy ny scène pénale misahana ny poursuite ministère public moa ny fitenena anazy zany de anjaran'ny zareo ny manao ny pitsopitsony efa navelan'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre lehibe ny gouvernementa hanao ny asany ny fitsarana izay ny le mahatonga le silence teneninao ny omena latitude ho aho ry zareo hanao ny asany satria izy ny nanomboka azy de izy ny mamarana azy misy sasany ene piégevana ny président de république piégevana ny prime ministre mitenena ny resaka fa io affaire Claudine io tsy afaka hitenena zany zareo satria matoky ny rafitra misy ao aminy de matoky ny bianco izy matoky ny fitsarana mahefa ny scène pénale mbola tsisy tamy tantarany Madagasikara namana alfa olona akaiky ny mpitondra mpanolo-tsaina manokana zany akaiky be ka sahinao samboriny ery andalany ery mbola tsisy de anao zany mihevitra hoe adalan'ny transparency internationale mametraka hoe voaloha laharana na faharoana fahatelo amin'ny corruption Madagasikara dikan'izay zany nisy corruption teto hatram'izay zay fa maninona zao vao mahasambotra olona bianco natao tamotamo satria navelan'ny mpitondra am'izao fotoana zao hanao ny asany izy zao fa mitsangana ny rafitra manokana fiarovana ny zon'olombelona zavatra mbola sisy zany efa hiaron'ny zon'olombelona ny firenena malagasy ary mahaleo tena le rafitra natsangana de moa ve tsy hitany regny mpiaron'ny zon'olombelona regny satria za koa anatiny manana association des jeunes malagasy pour la protection des droits de l'homme de la démocratie et des valeurs républicaines fa za aloha fa nataoko ny asako tany lakaky niaron'ny zony maro nisa ao mbola resatsika igny fa moa ve ny namana mpiarany zon'olombelona mba nijery tany lakaky tagny fa maninona malakilaky ny fomba fandehanana tary Tsakabary mbola eo ny 2 poids 2 mesures namana alfa hay ny any Tsakabary any malagasy voagejaka ay fa ny any lakaky zany ino boriky amin'ny fomba dio ny tenenana eto zany maninona ny communauté internationale tokony ho nahita an'igny zavatra igny
sy mba miteny misy communauté internationale tena miaro manokana ny zon'olombelona fa sy olombelona ve ny ao ilakaka satria magistrat procureur ny manao le zavatra de tsy sahasika fa maninona nataon'izany ny firenena maninona tsika tsy madio fomba fijery madio fo madio sofina ka zay zavatra zay zany nahatonga anay tsy mpamono afo polo ary raha fa za koa miteneny nampitandrina ny mpiara-miasa io aza manao zavatra tsy manjary de tenenina magnorohoro sy fomba fiteny le mampitandrina sisy olona horohoroko eto na za eto ty sy anjely fa mba mampalahelo ny vahoaka malagasy mampalahelo koa ry namana any amin'ny rafitra itsinjara-pahefana rehetra any hoe hadisoanareo surtout nareo amin'ny tribonaly eo namanay sy même de fa heno tsara zavatra teneniko zao misy malagasy maro anisa tsy manatsiny gadray namanareo nareo miteny hoe anao ny asanareo moa ve fa nijery zay Claudine rery moa tena olomelo eto zany zavatra zany zany no mahatonga anay mitety raha fa misy miantso nareo de nitetezinay hoe atory ny vahoaka malagasy hoe sy avy amin'ny mpitondra loatra hatry zay ka hatram'izao teniko zay mbo afaka manao témoignage mbola tsy maty ny président Didier Ratsiraka mbola velona ny président Safi Libera mbola velona ny président Andry mbola velona ny président Ravalomanana anontanio azy reo hoe sitraponareo ve ny nahatonga ny firenena ho kirosofahana mbola velona président Hery anontanio nizainina amin'ny rahalahy reo amin'ny fo madio sika malagasy manontany azy hoe sitraponareo ve mahakrosofahana ny firenena de hamary leo tsia ny antony le système de contrôle hicontrôlevana ny olona nometsika fahefana namana alpha no tsisy ahoana ny fomba nivanan'izay zay mihitsy ny tenenana eto hoe mijoroa isika rehetra so de le juge parti ihany le juge parti foana na za zao sy teneniko aizany toera-piasako fa milanja jioga mavesatra amin'ny ataony lehibe koa io tsy resaka ara-politika fa ara-teknika teneniko amin'ny voaka malagasy eto hoe zay tian'le lehibe atao sy tiany hony mahita ahy de zaho ny teneniko hoe samy tsy atsika ty fa boîte publique raha manao hadisoana za de tadiavo ny hirika hagnadisoanao na professionnellement fa aza tsy tiako bika tsy tiako tare hoe za miteny amin'ny télé mampianatra ny vahoaka malagasy adidiko zany zay no hankahalana anahy de tadiavanao ny handroahanahy ato fa za tsy maintsy mamaly mitory za amin'ny conseil d'état raha vao ataon'izany ka eto nareo vahoaka de efa nameko ny numéro-ko ndray mandeha egny de mbola apodiko eto mandram-pialan'ny fofonaiko hitorola hoanareo na misy toerana menahy na tsisy toerana menahy polo sy miverina amin'ny teny teneniny anareo vahoaka aho zay ny anarako volam-bahoaka ny nahatafita ahy 034 05 408 11 misy miteny fady ny manome numéro amin'ny télé tsy fady fa izahay mpitondra de mpiasa anareo vahoaka volanareo vao mihetsika zay de volanareo miala hanompo anareo tsy ambava namana tsy misy ny fanatanterahana le izy antanio momba manokana aloha amin'ny ankapobeny zavatra fantako zay ataoko de fantako zay noako hitaraka ny namako ange zay namanaly fa izay nge ny anatonako anareo rehefa manasa ahy hitaraka ny namana hoe raha taloha venao zatra mihinanana de rehefa nahazo toerana venao de hararikiby rehefa mihinanana tsy marina zay anan'igny fa zatry ny vavoniko ady amin'ny farantsika amitina mahakasika na Claudine satria misy fanontaniana tsy voavaly hoe inona ny mety ho sary hiseho raha toka aleo tonga de valiako so de hadinonao koa le izy satria fa manitikitiky anao izy amampanao gazety anao zany de mety misy vahoaka marobe manontany an'izy za tsy mpaminany fa zay le niteneniko ny procédure teo zay raha mbola tsy bouclé ny affaire de possible ny poursuite rehetra possible ny hiakarany raha de anjarany Bianco no manangana hatra amin'ny farany tragno efa natsangany de anjarany SMM zay miteny hoe tonga saina ny anara-maso ny asan'ny namany raha hiteny zao ny ministre de justice ohatra hoe inona zao ataonao zao procureur de mety hamaly ny SMM sy hidiranao zany hidirany satria ny ministre de justice eny miahiny ny resaka zay sy justice zay ny fitsarany fa tadidisika namana magistrat ao amin'ny SMM fa ny akamaroany nahatonga ny amboroy teto Madagasikara de avy mihetraketraka ataotsika sy nareo rehetra za ty tena mananamana magistrat marobe ny promotion ko ary za pitaraina hoe any amin'ny saly zao hoe namana misy olona tsy manatsiny koa fa de sarangotiny zao hoe misy olona tsy manatsiny de ary mahomby le izy satria misy namana maro be koa ny ao hoe mba malahelo ny magistrat reo nisy fandarana nataoko tany amin'ny any amin'ny télé raha vavy anankiray de misy direct de niantso le olona mafy koa nitsindry zaho izy tsy magistrat fa vadina magistrat mafy nitsindry mahazo anay
rehefa tenenina hoe gadraina de gadrao, rehefa tenenina avoa de avoaka. Zany zavatra zany tokony sy hisy tsony. Système judiciaire tamin'ny fanjanahantany lovaina io natao hanamoretana ny gasy zay nitolona zay nge mbola misy am'izao de natao famonoana malagasy am'izay le izy ka aoko lahy za sy anozina fa misy Andriamanitra masina ty tanindrazana ty sy tokony mba hilatsaka tsony ranomasiny malagasy fa ampy zay eo misy olona misy famille tapakapoka ho an'ny olaina ontsany foko saiko nareo na fo vato nareo mijery ahy io niteny ahy mbola mpamono afo polo io fa tsy mijery ny vahoaka saiko na fo vato nareo na sy niteraka na sy nateraka olona ary zay ny tena nazahoana farakianao zay koa niresantsika satria maraparana fiarahantsika am'izao alay zao hoe mahana fikambahana mpiaro ny zon'olombelo izy anao teo anidina tany lahaka sy anafaritry osiny nisy le resaka hoe fanesorana an'ireo mponina mba hafana mitrandraka mitaraina ny mponina ao ilahaka ao am'izao fotoana izao satria ireo olona izay hoe zahana hoe sorona am'le toerana nefa tsy omena trano fonehana dia aiza ho aiza fipetraka ny zon'olombelo am'izay fotoana izay ny sarina lefanao izay niteraka Risabe na tonga le fanakiana hoe mpamono afo Paolo mpisolelaka fitondrana Paolo niteraka Risabe tao anatin'ny page Facebook ny mahakasika an'izay rehetra izay inona ny tena fandraisana ndraiky te fanentina ama hoe mahana fikambahana mpiainy zolombelona ny fandraisana ndraikitra de fikambanana io no kaskety tenenako ary efa fantatry eran'izao tontolo zao izy efa fantatry ny Amerikanina efa fantatry ny Haut Commissariat des droits de l'homme fitenenana azy amin'ny Nations Unies ndraharo efa fantatra ary manana lettre d'engagement izahay zay nisoniavana atao ministère intérieur ma association satria depuis 2013 io association efa nanavitra le fokon'olona tany betroka zay tamin'ny fandorana trano sy ny sisa iny tsy verenako fa saika ny tenako zao saika maty ny nahatonga nay mijoro ange namana haly fa de manao ny asany am'izay nanomboka amin'ny 2017 ny Bianco nanao fanambarana pabe masy tamin'ny télé sy ny gazety ny SMM fa hanao ny asany ary nananatra ny namany hoe tandremo aza tao tsony fa ain'olona ny lalaovitsika de eo am'izay mitodika am'izay resaka resahinao zay nasiana saroko ngeza be eo amin'ny Facebook ao hoe io mpamono afo so de ianareo no fanetry be ny firenena izaho na nilatsaka tagny nandeha hiaro ny vahoaka maro anisandray ve ny mamono afo sa ianareo miandira ny arera zay ny tianjareo namana alfa hoe manaova bavira ataovy bavira am'izay mora ongana le fitondrana niasy agny fa maro ny fitsara vela tsy heto ary olona favy mitondra foa ny manao le zavatra de izaho miaro voaka madinika ndray mbola sisy olo tanatin'ny fitondrana mahasamy tena teneniko zao raha tsy zao fitondrana izao za tsy hiala ho isy anatiny fa kosa ny fahefana zay ananako de harovako ny malagasy maronisa malagasy madinika mitovy raha amiko iny zao ny vahaolo efa noraisinareo mahakasika ny vahaolana efa niraisina de efa niantso ny ministre ny minina zay atsaharo le fitsaharana le fitrandrahana tsy ara-dalàna efa nanao an'izay ve izy efa natao mbola efa ny ministre niandry azy zahay satria mbola conseil izy androany conseil izy rapitso raha fa afaka pitso izy tsy handrainy andraikitriny hanome baiko ny directeur régional minina hoe atsaharo aloha fa hitapokita-pirenena fa misy zon'olombelona vo hitsakitsaka eto atsaharo ny fanotovana tanimbary aloha na de misy vato salamoloha ao hamon'olona le izy le fanotovana tanimbary ny aty aza fa mihina tapakapoka ka le olona mba manana tanimbary hamboleny ndray ny totofatsika de zany hoe mitondra ve tsika am'zany fa nisorana tokony nisoranareo ny Andriamanitra sy ny président république na ny premier ministre ary mbola ho vérifié-vanay hoe sy ny ministre naniraka any fa izy nitenenina teo zay ny procureur associé amin'ny mpangady vato de manapatra ny fahefany maha procureur zay de managadra zay tompotany managadra zay mahasahy miteny ary zay ny tsy mampatahitra miteny io namana tsy fa ny ministre ny fitsarana mandray ndraiky satria procureur hoenjehiny zareo hanaovan'ny conférence de presse raha vao miteny ny ministre hoe sy jabahanao ny asanay aty agny angele izy ny ao amin'ny fitsarana ny tena tsy voafehy namana haly fa ny antony tsy mampatahotra ahy ane satria za sisy zavatra nataoko de ny namana Bianco zany ijoro ny Bianco koa ny afaka miaro ny tsy manatsiny miaro anay nesa meme koa afaka mijoro maninona ho gadraina polo amin'ny teny marina aty na ifaly anareo na tsy hofaly marina zao zavatra teneniko eto zao zay ny vahaolana ajanona atsahary daholo ny fitiavam-bola ny corruption atsahary ny fanapaha-fahefana fa ho tiany vahoaka io isika ary zay teneniko aminareo vahoaka nafindra am'ireo olona reo le fahefana fa tsisy naniraka avy aty ambony aty na zahay zao tsy matory tanao masoko mena tsy matory mitady hevitra hoe ahoana ny mba hahatonga saina hilatsany fanahy masina amreto namana
namana sasatsasany mpitsara namana sasasany administrateur civil mapriska ny tsy fanjarian-javatra eto Madagasikara aty ahoana ny hidiran'ny fanahy masina amin'ny olona reo mivavaka andro manala na ho eto satria tsy zay ny nampianarana an'ireo ny mpiasa-panjakana tompoko de hanampy ny mpitondra zay mifandimby eo manampy amin'ny zavatra tsara mba hampodina ny machine administrative fa tsy hoe hanampy hanao corruption sy zay aloha ny nampianarana anay fa tsy nampianarana anay hoe ahoana ny fomba fanaovana corruption fa ahoana ny fomba hiadivana amin'ny corruption zay ny nampianarana anay tamin'ny grande école fa mahagaga maninona tsika tia tena de le fitiavan-tena tsika nefa tsy asomena hatrany farany fa ailika hoe fitondrana foibe na niraka anay manakatina radio ary raha fa tsy te ho tenen'ny radio na manalo fa tsy korony gazety de manaovany marina nareo any amin'ny collectivité territoriale de izay zao ny tompon'antoka amin'ny fanakatoan'le radio Jupiter de zay zao ny tsy fantako fa za tany zany de mitondra ny fitarainan'ny vahoaka hoe io radio io no miariny vahoaka en cas d'attaque de bandit tsy fantako hoe matoa ivavaha sika ny katolika ao ry zareo masera misy nitondra fitarainana hoe sokafo radio fa ilainay vahoaka analikisa za miteny aminao raha anina manaly fa za zao tonga lakaka agny tonga de mikliky manao an'io de ho tonga reo vahoaka madinika narovako reo ary any amin'ny 10 alina agny tonga eo tsy lana tamitamy tsy lana inona ny antony fantany vahoaka ny fitiavanay mpitondra anazy mbola sisy fitondrana hatram'izay na sa miaro vahoaka maro anisa sala am'izao tombotsoa am-bahoaka fa tsy nanaovanay azy hatram'izay vao miteny sala am'izao zany vao manao le action ianao de mpamono hafa baribary eo na enao miteny hoe mpamono hafa paolo raha olona rivosolona valiny io enao ny tsy mahafantatra ny zavatra iananao ambonin'ny tany eto ny antony hitondrany mpitondra anankiray de hiaro ny vahoaka madinika ya maraparana tsika amin'izao alina izao isorana raha olona ivy Paolo nitondra ny fanehoan-kevitra sy manana fahapahana ihany ny adihevitrinay amin'ny rahala ateto fa tsara ihany koa ny zavatra mazava mivoaka ihany koa ny amporehetra manoloana amin'izay fomba fijery sy ny fomba hoentina amin'ny tantana ny raha ampanjakana izay nisy tolo-kevitra moa teo nisy fanakihana teo nisy teny somarina herihery teo fa saingy hitondra fanovana avokoa izay rehetra noentina teo izay ankasitrahanao nanaiky ny vahiny teto amin'ny sur le point sady mametraka veloma mandrapiresaka ho manaraka andray tompo de izay ihany koa nantsika mamarana ny sur le point teto amin'ny fahita lavitra record sy ny record FM roa amby sifolo teboka efatra isorana hatrany ianao izay anaky zany tana tokantrano tany mametraka ny veloma mandrapiresaka ho manaraka andray tompoka.